Tapitra indray iny izany ny herinandro a. Misy zavatra tokony tsara apetraka zany amle amle fanarahana anle pejy e. Le pejy moa zany efa fantatrareo fa tsy tadiavam-bola, tsy manana tanjona n'inon'inona mihitsy na te halaza na n'inona fa na folo ara ny eto am pejy eto ny olona eto an de tsy mampaninona ahy raha ohatra ka hoe mitovy niveau, tsy voatery hoe mitovy hevitra fa mitovy niveau, ka za zany an te hiteny aminareo sasany reo, te hiteny aminareo sasany reo hoe raha ohatra ka ny tanjonao atongavana eto am pejy an ny hilaza amiko na ny hampikombona ny vavako hoe oa aza miresaka an'izany na aza miresaka an'izao, tsy ilaina izany, inona ny idiranao amin'izany, raha izay ny hatongavanao eto an, de aleo angamba de mifampitsodrano fa hifanome lagy fanafintohina fotsiny, hifanome lagy fotsiny tsika satria ahoana moa zany ny feranao amin'ny zavatra teneniko. Hoe raha miresaka makorel za tsy nanonona hoe mamanao le makorel na inao le makorel de maninona anao miteny hoe anazy zany foriny zany fa tsisy idiranao namidiny tsisy idiranao fa maninona inona inona koa ny idiranao raha hiresaka makorel aho tsy haiko na nahazonareo le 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 resaka raha hiteny an'izay ny atongavanao eto aho de manome lagy fotsiny aho De mandreraka fotsiny le mi-bloquer satria magnino moa zany feranao tsy resaka makorel fa mino inona inona atao am feranao tsy resaka makorel miresaka artiste indrindra indrindra hoe big MJ de tena ah ino idiranao fiainana fiainana efa mandeha sao sao ka fiainanao ve ny idirako sa fiainan'i big MJ fa raha big MJ miteny hoe aza idiranao ny fiainako de haiko mamaly an'izay zavatra izay Haiko mamaly ny zavatra izay satria ny fiainany avoakany io ka tadiaviny zany ny olona rehetra zany hanombo anazy fotsiny hanao j'aime hanao ah milay elah eh grand anao maitre bro vert mankatsy mankaroa fa za tsy tsy hanao an'izay fa ny ny fomba fijeriko no teneniko ka raha ohatra tsy hanao big MJ na tsy miresaka amin'ny mamanao aho makorel mamanao a raha tsy miresaka ny mamanao makorel fantatro fa makorel mamanao Fa raha ohatra ka tsy nanonona ny anaran'i mamanao aho de de aza aza aferaperana aho hoe hiresaka an'ilay izy. De hiditra eto ve ianao de hiteny foana hoe le rangahy ty tsisy zavatra tsy idirana, tsisy zavatra tsy tsy manahirana ny saina. Raha ohatra ka tsy ianao no sahirana ny sainao an, de afodio vava fa za avelao hisahirana ny saiko. Zay zany le izy. Zay le izy ka tsy azonareo le tanjon'le pejy. Le tanjon'ny pejy dia lasa averiko fanehoan-kevitra amin'ny zavatra mandalo rehetra amin'ny fiainana. N'inon'inona io, na mozika io, na tanora io, na gasikara io, na politika io, na Jesosy io. Izay zavatra rehetra mandalo amin'ny fiainana dia resahako, omeko ny hevitra amina trangan-javatra, manome ny hevitro aho. Raha ohatra ka tsy tsy d'accord anao amin'ny hevitro a, de azonao toherina hoe aa tsy d'accord amin'izany aho satria zao. Na d'accord anao fa mila manome hevitra ao koa hoe aa misy anampiana an'izay zavatra izay. Na manana information anao de ho eto eto fa za Za aza atao ze mampanopa ahy. Hoe ny ilay rangahy tetsy tsisy idirana. Zao mantsy no mahasamihafa antsika. Ary zavatra tsy fantatrareo hoe za manana esprit critique. Esprit critique. Za curieux. Cheers! Bisam Donnerstag Donnerstag Sonne frei Tschüss De de zay zany le le fandehan'le izy tsika tsy mitovy niveau raha niveau-nao ambany a niveau-nao a de zavatra mandalo rehetra ao de omby mijery Florent anao Omby mijery Florent aloha zany a, de mijery fotsiny anao ninoninona zavatra mandalo eo, misy tsatoka any tsy atsy, misy mino za manao makorel atsy, misy manao an'zao atsy, manondrana volamena, misy zay zavatra rehetra mandalo eo zany anao de mitazana fotsiny, de misakafo anao a. de voky ianao a, de mangery ianao a, de matory. Zay ianao zay. Zay ianao zay, voky ianao a, de mangery a, tsy hiresaka ze zavatra mandalo anao fa lazainao fa miditra am fiainan'olona, de aza miditra am fiainan'olona ianao a, aza miresaka n'inona ianao fa za kosa aza terenao sy fefenao a za hiteny zavatra tiako tenenina. Raha ohatra ka tsy miresaka amin'ny mamanao aho, na tsy hanonona ny anaranao aho. Zay le izy. Mandreraka be le hoe tena foana anazy zany, hoe inona idiranao am'zany? De tsara azavaina angambany koa ho an'ny bado rehetra sy dondro rehetrretra sy vendra rehetrretra hoe Ny amin'ny vazaha dia misy ny siansa mandinika ny comportement humain, misy ny sociologie mandinika ny fiaraha-monina, hoe ahoana fandehan'ny fiaraha-monina, fa maninona ny olona no miakatra amin'ny hein, ao koa ny demographie mandinika ny demo peuple, mandinika ny ny fiainan'ny ny vahoaka. Oa fa maninona ny olona lasa mipetraka any ambanivohitra daholo amin'izao fotoana izao? Taloha izy niakatra amin'ny ville. Démographie, sociologie, psychologie, anthropologie, de inona koa? Science du comportement humain. Matoa misy izany siansa rehetra izany ianarana amin'ny université ary misy miasa manokana momba an'izany an, dia ilain'ny olona amin'ny tany mandroso ny mandinika zavatra rehetra mandalo ao. Na eto fotsiny tsara mijery aho fa maninona le rangahy ary a no mipipi eo. De aminareo zany de hoe ah fiainana zany, ny latany entina mipipi eo tsy idiranao am'zany zay tiany atao. Zay maha tanavo anareo a, zay maha homme de caverne anareo a, zay mahatonga anareo mbola mipetraka ambony hazo, tsisy fivoarana mihitsy, tsisy civilisation mihitsy. Fa ny olona manontany tena dôly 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 a! Ary eto raha ohatra hoe eto amin'ny eto Suisse eto a, de tena idiran'ny olona ny fiainanao. Tsy izay revinao foana no tsy maintsy atao. Zay ny fandehan'ilay izy. Za zao izy io, na dia ivelan'izao ohatra ataontsika hoe amin'ny foloalina ny ny inona moa zany ny vao tokony araka ny lalàna tsy afaka mandefa mozika mafy fa raha za zao mandefa mozika mafy aho de tongavan'ny olona eo na intsony la polisy eh na hoe za many eto amin'ny gazon eto aho de tenenin'ny olona aho bidin'ny olona anary fako eo aho bidin'ny olona. Zay ny amin'ny tany mandroso. Fa tsy hoe aza idiranao ny rangahy ty miditra amin'ny fiainan'olona, miditra amin'ny fiainan'olona. Fiainan'olona iza moa no idirako? Fiainan'ny babanao ve no idirako sa fiainan'ny mamanao sa fiainan'ny inona moa zany na anatin'ny kilaotinao any no idirako? Ah. Fa raha ohatra ianao tsy concerné personnel fa fa hoe inona moa zany mahatsiaro tena voatsindry anao satria anao makorel de zay ny name amezanao anahy tsy hiteny a za tsy maintsy miteny ah, za tsy maintsy miteny efa tsy fidiny ara ny tsy mahazo miteny am resaka politika satria ny am politika gadraina ianao raha miteny a tifirina ianao raha miteny a vonoina ianao raha miteny a zay no mahazo ny teny isany any nefa ny fiainanareo mijaly ny cocaïne Misy cocaïne miditra Madagascar, misy manondrana, ny volamena misy manondrana, ny vononolona etsy etsy andaniny, ny filohanareo lozany manome lasopy olona ary, lasa mandeha mamboly hazo, mandeha mamboly hazo any any Ampefy, hotely rehetraretra feno, volanareo le izy, tsy mahazo miteny mihitsy nareo, tsy mahazo miteny mihitsy nareo a, zany ve tsy ha-frustrer nareo? De mba ny olona hafa mba miresaka fiarahamonina, miresaka fiainana. Amin'ny ankapobeny, izay indray no no ameritenareo sanatsinandro eto hoe ah aza idiranao zany, eh, matoa izy anany, leleka e. Zay fotsiny le izy e, zay fotsiny le izy hoe aza mifametra amin'ny zavatra teneniko. Ah. Rehefa tsy tianao zavatra teneniko de ndana ianao mifiritika fotsiny ihany e, fa aza fanome lagy eto, fa za tsy maintsy miteny, na faly anao na tsy faly. Ah. Na gadrao ary fa tsy tianao hiresaka momba ny makorelina. Ny olona misy matoa amin'ny télé, tsy haiko ny télé ny télé manemany fa ny télé aty andafy aty dia manao reportage mikasika makorel, manao reportage mikasika inona moa zany fanambadiana, manao reportage mikasika fofoana rongony, manao reportage mikasika taina valala, taina valala anaovana reportage, ny atidohana valala, ny kankana anaovana reportage, zany amin'ny olona mandroso ka Zay no mahatonga ny atidohan'ny olona misokatra sy mandeha lavitra. Fa raha ianao tsy zatra esan'ny atidohanao mihitsy de zay mahatonga anao bado sy dondrona. Ah. Mahatonga ny olona manana fahalalana, mahatonga ny olona matsiro-tsaina, mahatonga ny olona afaka mandeha eran'izao tontolo izao ah, satria mi-se cultiver ny olona, manadihady ny olona, miezaka Ino curieux ny olona hoe fa maninona le rangahy ry to mandeha ry, fa maninona moa izy zany mandeha vélo avy eo tsy maka ry. Mametraka fanontaniana foana ianao satria ilaina ny information dia ilaina foana ivanana foana information. Ka raha ohatra ka ny tanjon'ny pejy no feranao, ny tanjon'ny pejy dia hanadihady sy hiresaka sy hitsikilo izay zavatra rehetra mandalo. Na ny Madagascar na eran'izao tontolo izao zavatra rehetra mandalo a, hitsikilo a, sy hanakiana sy hanome tsiny zavatra rehetra rehetra eo a, zay ny tanjon'ny pejy. Ka raha ohatra zay tsy mety aminao a, de va te faire foutre. Zay. Va te faire foutre. Ah. Fa tsy za merdenao hoe, eh, inona no iresahanao an'izany, le rangahy ty koa tia miditra amin'ny fiainanao, leleke. Enao voky enao a de mangery tsisy afatsy zay ny ataonao amzay abadonao sy avendrana-tainao zay a de tazomy ho anao le izy fa avelao ny olona ampiasa ny sainy io atidoha ara mbola cinq pour cent n'atidoha fotsiny miasa amzao miketriketrika aho manontany tena fa maninona no inona moa zany no volana inona moa zany volana mars zao de jereo fa tsisy lanezy tsara Sady maninona no ratsy maninona? Mipetraka foana io fanontaniana io rehefa olona tsy maty fanahy, tsy maty fanahy ohatranao. Fa aza terenao za tsy hiteny ininona, inona no anaovako pejy? Ny ataovako pejy dia afahako inona moa zany manome ny hevitra amin'ny zavatra rehetrretra. Ein, ary zay koa no mahatonga ny olona sasany reto mba hiheno hoe ahoana ny hevitr'i Koto a, hamoaka ny heviny koa izy, manao ady hevitra, fa raha ianao tsy tia ady hevitra fa hangery foana ny ataonao isan'andro isan'andro dia ndana miforitika. Zay, zay le resaka androany.